Anisany tsanganana marketitona ity ny fongatriny atany. Isantena nahitana fifandonana nasakoroka tamin'izany ny teo akadim-bahoaka. Ny 5 efatra 5 sy 8 trano fonenana miisa 20 ahitana mponina maherin'ny 50 dia tamin'ny fokotany andrefana akadim-bahoaka faritra Morakenda no narodana. Nisy mihitsy ny fanapohana bomba mandatsatra ny maso dia entina namparitahana ireo mponina nandritra ny fifandonana. Avy hatrany dia naroda ny fiara lehibe ireo trano raha ny fitantarana ny mponina dia tsy nisy akory ny fampafantarana mialoha. Lazainy fa tamin'ny simaona izy nandefa taratasy taty aminay a nefa izy tena tsisy voaray anay izany taratasy izany fa tonga tery zareo tamin'ny enina dia efa tonga teo izany ny moraiky tômôbila be da be dia nafeno tary ambadika terin sasany dia rehefa tonga teo izany zareo a tsisy fitenenana nininina fa ny andrendreto vadytany reto ny teny izany izy hoe oarodana ozy ny tranonareo fa voay daholo ny entanareo dia mandefa n'la zavatra masika be entina dia nanapoaka n'la zavatra mipoaka be ireny izany zareo manoatra izay tompoko no mpangalatra nefany a tamin'ny 1985 ny filatekisa ny tonga teto ny rafozanay nefa ity mamanay ity a afa ho 20 zao mipetrahany teto vao vita mariazy izy ny tonga mipetraka tamin'ity tante ary izy ny karakara ny tany izy nanalava volon'ny tany teto a gaga izay tompoko lazainy fa nazy ony la tany ireo zandarony re ve hiaro filaminana sy ny vahoaka sa hiarony eo amin'ny filatekisa izay koa anisan'ny ao anatin'la voarodana trano ety izany raha mandeha mitoy la asandry zareo saika hanohitra ny fandrotanana ny mponina saingy naparitaky ny tandrony filaminana tamin'ny alalan'ny bomba mandatsatra ny maso raha nambaran'izy ireo voalohany indrindra aloha mpisolokony président mpokotaninay milaza izy a fa naray taratasy nefa tsy nampivoriny vahoaka nakadim-bahoaka nefa tsy nahazo taratasy filazana hoe miala entonareo fa efa forsa no tonga eto a manala azy olona tsisy arimasiny olona miforsa avy a dia hiady amin'izay a reto tanampolo ny vahoaka ny zavatra hoentiny a lacrimogène angaty eny amin'ny 13 ny zavatra hoentiny a iny zavatra masika be nosimbain'ny mponina ny brao nise fokotany noho ny atezeran'izy ireo nambaranyireo mponina fa isananao sy ny fifanarahana tamin'ny fanomezana ny tany amin'ny teratany vahindy nise fokotany tsy mbola afaka ny atezeran'ny mponina fa nirohitra nakany amin'ny trano fonenany sy fokotany izy ireo nanosy ny an'la taratasy da vao amin'ny filatekisa nefa de tsy niteny taminay vahoaka zany izy mba tokony mitonga izy zany hoe manantona anay vahoaka hoe andodrana an'la trano nefa izy tsisy resaka mihitsy zany fa tonga de zandarma tonga tao ny volana desambra dia mbola raikitra indray ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mponina ankadim-bahoaka noho ny tsy fanekin'izy ireo ny fanamboaran-dalana taony orinasa kolasy efa niatrana teny an-toerana mihitsy ny mpitandro ny filaminana noho ny saika ny sy nikorotana indray nilaza ho tsy nahazo taratasy fampandrindesana sy fampafantarana ny mponina tamin'izao asa fanamboarana izao projet ampanjakana marina ity a tokony mba hisolo tena amin'ny fanjakana aloha miaraka an'ireo forsy ireo voalohany matetika nefa rehefa misy ny zavatra mitranga ety amin'nykadim-bahoaka na any amin'ny tany hafa amin'ny fandravana zavatra ohatra izao dia inona reo forsy ireo foana no tonga mitotototo ety inona ny anton'izay zavatra izay tsy mba afaka ve la fitondram-panjakana na zava hoe isarahanina tompony andraikitra ao amin'izao no tonga amaky an'ity lalàny ity na androdana n'ity zavatra ity fa izay eto izany miaraka ny solotenana akadim-bahoaka mety marina hitanareo fa tsy solotenana akadim-bahoaka fa miara-miasa ampitolona ny akadim-bahoaka amin'ity resaka fandrodanana ity ka noho izany dia izao mba asivo fijerevana aloha fanjakana hoe misy tamboho be ty akaikinay ity tamboho be amin'ny filatekisa io tamboho be an'ny lavatanana pakatanin'olona io ka tokony hijerevana hoe ahoana ny fahorim-bahoaka any amin'ny olona anankiray io ary efa ieninay tsy litsofina amy fa ty lalàny ity dia resaka ovakina ao amin'ny hôtely ny filatekisa eto amin'ity izany ny refo nataon'la mpandefo lalàny ireny eo eo amin'ny brikely nasiana marany io dia avy eo azay zany izy a zay zany tsy hoe manakana an'la asa atao fa tokony mba mijery an'la maha olombelona aloha izy zany satria zay fa victime tamin'ny 19 mai iny dia mba magnoteny zany zay hoe mba aloha aloha mba hojerena zany a la problème an'la mponina eo aminy satria zay fa tena matahotra sy miroro mihitsiny zay ajiso hatramin'izao tamin'ny sabotsy izy zao nefa anomboka tonga dia anao la hoditravitra ataony tamin'ny sabotsy teo dia nyfokon'olona zany miteny hoe oka aloha mba vita zany ny fety a dia afaka manao fampara zany tsika fa mba akatrin'la fety zany a dia mba manomana la fety aloha zany la mponina eto amin'ity torana ity nambarany italy jeneralyny asagoavana ao amin'ny ministeran'ny fototrafitrasa sy ny fanajariana ny tany fa tsy hisy ny fandrotanana ny trano eo akadim-bahoaka fa famelomana ny lalana teo aloha no atao amin'izao tetika asan'ny fitondrana amaivanana ny fitohanan'ny fiara eo akadim-bahoaka no atao raha nitatitra tsisy fandrotanana mihitsiny
fa ny teknisiana zany efa miasa hoe atao izy tsy androdanana an'ilay olona zay zany hoe ny eritreretina atao une fois deux fois zany le izy a zay normalement tokony any amin'ny 5 mètres mahery any zany ny largeur en chaussée dia misy partie zany tena mahazo 5 mètres dia raha vao rétrécit zany le chaussée a dia eritreretina koa ny visibilité dia asiana aire de croisement fa io zany lalana efa existant ange le izy fa hatsaraina zay moa zany ny fomba fiteninay mazatra amin'io projet anankiray io saika nahitana adtany niteraka fifandrafiana mihitsy ihany koa na tamin'ny faritra ivelan'ny renivohitra tony tao Ambatomiravavy aza mirefy 4 hectare ity tany ao amin'ny fokontany Mandrosoa komina Ambatomiravavy ity araka ny fanambaran'ny mponina ao an-toerana tamin'ny fokon'olona ity tany ity efa manontaona nojarin'ny fokon'olona ny tany ka natao kianja filalaovam-bolina ny tanora ny taona 1948 anefa dia nisy ny olona tonga nilaza fa tompon'ny tany ary efa manantaratasy ara-dalàna rehetra momba izany taratasy tsy mitombona ho ny fokon'olona rehefa nilavin'ny fokon'olona ny antoto taratasy dia nirosy tamin'ny fampiasan-kery ilay olona milaza ho tompon'ny tany ampanginana azy ireo hoy ireto fokon'olona eto Masoandro Ambatomiravavy amin'ny fotoanandro nisy olona nentin'andriamatoa Gilbertson io a nsambotra olona tao nytondra basy izy nampitahotra ny fokon'olona sambotra n'izay olona ndraika dia zay zavatra rehetrarehetra zay a dia mampiorohorana efa oaketo nikasika nio tany io le olona efatra no nysamboro ny tao an-tanànanay tao dia kanjo moa tsy nisy tanyireo ary tsy azony satria nietsika amin'ny vahoaka nyrodirodo nanantona azy dia rasa izy nitsoka nanapoaka basy mitohy hatrany ny antonyizay ataony tsy milaza ho tompon'ny tany ity hoy hatrany ny fokon'olona akana ny tany nametraka fitoriana any amin'nyzandary amin'ny fikambana sasany ao amin'ny fokon'olona ilay milaza ho tompon'ny tany amin'izao fotoana izao tsy mitombona nefa ny fitoriana fa sotasota ho ny fanamafisany lehiben'ny fokontany mangataka ny tompona andraikitra hijeriny zava-misy ny antoerana ireo fokon'olona ao Masoandro tsy nahazo fanazavana kosana avy eo amin'n'ilay olona milaza ho tompon'ny tany tsena maharo teto andrenivohitra nanao fihetsiketsehana sy nanolotra ny fandaminany kominina azy ireo tamin'ity taony ity isan'izany fihetsiketsehana mahery vaika nataon'ireo mpivarotra amoron-dalana teo Analakely ny volon'ajona lasa teo ho fanoherana ny fandaminany kominina anala azy ireo ka zay aloha mbola hivarotra e inona ary no ataonay tsy maintsy tsisy hohanina fa tsy maintsy mivarotra aloha vonina foana zany zay ny anara-dalàna raha misy ny tena toerana hoe entonareo fa tsy hoe apetraka androany a dia rahapitso asorona zareo kominina amiteny hoe any ambadika any le any ambadika any na izahay delege azy tsy nentina tanana hoe eto la toerana mbola tsy nisy an'izay toerana vohomana tompoko dia toerana voatrasy zay ny atao hoe fivarotana voatrasy misy numero misy zavatra marobe zay ny atao hoe tsena fa lizy dia hoe ohatra zao arabe zao fotsiny dia eo zay tianareo atao hoe zany mpivarotra dia aninareo mivarotra tsy fandaminana ny anaran'izany amiko raha maizana fa ankoatra ny hetsika fitakina nataon'ireo mivarotra amoron-dalana teto andrenivohitra dia naneho ny atezerany sy nanidiny tsena ihany koa ireo mpivarotra mpamonga teo nosopetsena ho fanoerana ny fitakina hetra tamin'izy ireo isan'ny fampanantenan'ny fanjakana tamin'ity taona ity ny fampidirana ho mpiasam-panjakana ireo mpampianatra misa ray alina ampahan'ny 7 isa iana nefa noraisin'ny fanjakana tsy nahafa-po ireo mpampianatra avy amin'ny anefasy ireo mpampianatra frama tsivoray izany fanapaha-kevitra izany maro ireo hetsika nataon'ireo mpampianatra frama kanefa raha tamin'ny fisamborana mitarika azy ireo ny volana jolay lasa teo nitohy hatramin'ny 2 septambra moa ny fihetsiketsehana izy ireo raha nidiabe hiazo ny lampanambotsoroatra ny nambarana ireo mpampianatra frama fa anohizana ny hetsika dia tetsy anosy ihany izy ireo nonjanona anateraka ny hetsika voningadina teny an-toerana ireo mpanao fihetsiketsehana dia efa niantrana teny ihany koa ny mpitandro ny filaminana nigadina avokoa ireo vavahady roa miditra ao amin'ity ministera ity ary misy mpitandro ny filaminana miaraka amin'ireo mpiambina miandra ny vavahady teny akaiky ny ministera ny filaminam-bahoaka no nankisaka ireo mpitandro ny filaminana ireo mpanao fihetsiketsehana nisy iaina nefa ny fampirarahana avy amin'ireo mpampianatra frama mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana nambarany ireto farany fa tsy mahazo lalàna ireo mpanao fihetsiketsehana ka miendrika fanohitohinana filaminam-bahoaka tsy greve nge ny ataonay tsy greveny ity zany zay fa greveny ministera amin'ny fampianarana donc zany a zay tsy tsiditra amin'izay fandaminanareo misaotra anareo tamin'izay fandaminana zay fa izay ndeha ary amin'ny ministera amin'ny fampianarana dia ndeha amin'ny ministera fampianarana manifestation sur la voie publique ne io e hitanareo a zay ny teneniko teo hoe babe mpampiasa io lalana io
Dele liberté nareo amin'ny geleny liberté ny hafa. Zay mahatonga anay hoe atreto ihany, atreto ihany. Fa zay kory tsy miteny aza amin'ny grève nareo. Noraisin'ireo mpampianatra firama ho endrim-pamoretana izany fanakanana izany, tsy andiny faritra misy ny fanabeazam-pirenena. Ny olana anay mpampianatra firama zany a dia mikasika an'ilay hoe efa ho avy zao ny CPE. Dia mbola nanahoana mikasika an'ilay resaka recrutement ny mpampianatra firama zay fanampanantenana azonay. Tapo zay re volana renina ny manany azy hoe hojerevina mikasika ny recrutement ny mpampianatra firama. Zay anankiray faharoa manaraka zay koa dia fanampenam-bava anay mpampianatra firama. Zany hoe raha misy zavatra ataonay a dia hoe tapenam-bava manomboka avy any ampitariky sy ny karazana. Ary faharoa zavatra takinay mikasika ny vacation CPE. Ho avy ny vacation herintaona zay a tsy hita mihitsy ilay vacation CPE. Atraiza ny ezaka ataon'ny ministera satria vacation roa taona zao a mbola tsy nahazo vacation ny aty amin'ny ministera aty amin'ny mpampianatra firama. Ny 26 novembra 2023 anefa dia nasiana fanitsiana ny lesitry ny mpampianatra firama nampidirin'ny mpiasam-panjakana amin'ity taona ity raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fampianarana. Miisa 70 ireo mpampianatra nosoloana tamin'ny lesitra voalohany. Tsy tombona ny taratasy napetraka izy ireo teny amin'ny ministera ka antony tsy maintsy nateterana ny fanitsiana raha nambaran'ny ministera hatrany. Maherin'ny arivo ireo fitarainana izay voarain'ny ministeran'ny fampianarana momba ny fomba izay nisy fitiananaizy ireo mpampianatra firama ho mpiasam-panjakana amin'ity taona ity. Ny 157 amin'ireo mpifitarainana no naraha-maso akaiky ho ny ministera ka ny 70 tamin'izay ihany no nasiana fanitsiana. Tsy nahafehin'ny taratasy ilaina ireo nanao fitarainana ireo ka antony tsy nandraisana azy ireo. 10,000 ihany moa izany ny voaray fa misy fiovana vitsivitsy izay napetraka satria hita sy tsapa fa maropotitra ny fitarainana izay nataon'ilay olona tamin'ny piesy izay natorony sy napetrana niaraka tamin'ny fitarainana. 167 eo eo no niova amin'ny niveau rehetrarehetra manomboka hatrany amin'ny préscolaire ka hatrany amin'ny lycée izany. Mijanona ho iray alina ihany anefa no isan'ireo mpampianatra firama ho raisina ho mpiasam-panjakana amin'ity taona ity. Ho tsinjaraina amin'ireo 6,000 izy ireo manomboka amin'ny fiandohan'ny volana desambra ho hiatrehan'ny ministera. Ny 28 novambra teo no nifarana ny fandraisana ny totaratasy ny mpampianatra voasafidy saingy maro amin'ireo mpampianatra no tsy mahafeno izany hatramin'izao. Mandeha manko ny resaka hoe tara ny sasany, tsy misy tara le izy tompoko fa ny tena mety dia aterina faran'izay aingana. Fa raha vao mirava io gise unique io a dia manaraka ny procédure normale tsika dia somary elaela vao mivoaka. Fa ny tiany maininy satria efa ela ny jaliana ireo mpampianatra firamireo a mba hivoaka faran'izay aingana ny taratasy fandraisan'izy ireo mpiasam-panjakana mba hahafahany a misitraka ny karama mampiasam-panjakana azy. Ho amin'ny tombona iray alina hafa indray amin'ny taona 2023 ny mpampianatra firama raha ny fampanantenana avy amin'ny fanjakana hatrany. Aretina tena niteraka orohoro sy tahotra tamin'ny Malagasy ny tsimokaretina Ebola hita tao Afrika andrefana tamin'ity taona ity. Olona antapitrisa no efa ripaky ny aretina raha nitatitry ny OMS. Sarotra moa Madagasikara ny hiady amin'ny aretina Ebola raha toa ka tafiditra eto Madagasikara ny otrika aretina ho ireo mpitsabo. Tsy maintsy atoka monina tanteraka mantsy ny tanàna ahitana ny olona mararin'ny Ebola ho hiatrany ireo mpitsabo. Nalaina avokoa ny hafahan'ireo olona avy any amin'ny firenena efa misy ny aretina amin'izao toy ny Liberia, Sierra Leone ary Guinée amin'ny fidirana eto Madagasikara. Mila mpifantarina Malagasy ihany koa ny vitrangany aretina Ebola sy ny zavatra tokony atao raha tonga eto amintsika ny aretina ho ireo mpitsabo. Tranga mampiorohoro ny fandrenesana fa nahitana olona ny ahiahina ny tondra antsimoka aretina teny Ivato. No mafisin'ny Institut Pasteur anefa fa tsy nisorotra aretina Ebola ny iran'ilay olona no ahiahina teny miserana mpiaramanidina izay natao fitiliana. Na izana azy efa misy ireo fepetra noraisina ho an'i Madagasikara mba hisorohana ny fidirany otrika aretina Ebola eto amintsika. Il est fait mention d'un article scientifique qui a été publié par une équipe d'Oxford en Grande-Bretagne qui classe Madagascar comme les pays à risque. C'est une exagération. Ce n'est pas la réalité. Ils ont considéré Madagascar comme le reste de l'Afrique. Or, comme chacun sait ici, Madagascar, ce n'est pas l'Afrique. Amin'ny alalan'ny kamera no akan'ny firenena mandroso ny hafananan'ireo olona miditra eo amin'ny tany eo amin'ny seranam-piaramanidina.
Ny finj amin'ny lalan'ny ra, na ny atsemboana, na ny mpididrorany otrikaretina Ebola. Tsy manana fitrangany manokana avy aty ivelany aretina Ebola fa mitovitovy amin'ny grippe sy ny fisehoany. Ils ont fait comme si les chauves-souris, la population de Madagascar, était la même que celle que l'on trouve en Afrique de l'Ouest, en Afrique centrale. Ce n'est pas vrai. Et nous autres, à Madagascar, à l'Institut Pasteur et avec des équipes de scientifiques qui travaillent sur les chauves-souris, nous avons fait des études. Premièrement, nous savons que les chauves-souris de Madagascar sont très différentes, les chauves-souris qui peuvent être affectées par Ebola, sont très différentes des chauves-souris qu'il y a en Afrique de l'Ouest, en Afrique centrale. À Coach Sandy, natahorana hitondra tsimoka aretina Ebola ny sambo Baltic Mercure tonga tao Tomasina rehefa nandalo tao Monrovia, Liberia ny 30 jolay lasa teo. Liberia, izay firenena ahitana olona anjatony maro, maty ny tsimoka aretina Ebola. Nomen'ny ministeran'ny fahasalamana alalana ny antsona Tomasina ihany nefa ity samboty rehefa nanaovana fandidina sy fiteliana atsy nahitana ny tsimoka aretina Ebola. Efa nisy zany a ny fandefasana ny taratasy nofenoin'ireo mpanamory a dia efa niverina dia nahitana fa tsy misy marary zareo, tsisy mitondra ny fambarana aretin'ny Ebola ary zareo. Manomboka eo zany a dia tsisy zavatra tokony ahiahiana intsony a mahakasika an'izay Ebola zay a, mahakasika an'ireo mpanamory eny amin'io sambo io. Manampy an'izay koa ny zavatra rehetra ho fantatra dia ity. Efa tamin'ny fahatelopolo ny volana jolay no niala tany Monrovia io sambo io, zany hoe raha sanatry ny vava ka nisy na nifindran'lay virus ireo mpanamory ireo a dia mety efa tokony nisy ny narary ary mety misy mihitsy ny maty satria zavatra eny ambony sambo mino fa tsy dia misy hoe ahafahany manao fitsaboana amin'ny tokony ho izy fa tsy nisy zay. Na izany aza nefa dia nisy ny fepetra ny raisiny nandritra ny fiantsonjy teo amin'ny port Antomasina toy ny tsy fahazoan'ireo mpandeha midina ny sambo mandritra ny fampitinin'ireo entana. Natao faritra mena ihany koa ny 200 metatra manodidin'ilay sambo. Karazana entana maro no nentin'ity sambo Baltic Mercure ity ka entana avy any Eoropa ny ankamaroany. Raha toka conteneur miisa roa, fiara miisa raika ambinimpolo sy kojakoja entana isan-karazany no miala eto amin'ny port Antomasina. 8:30 ora ny faharetan'ny fijanonan'ny sambo Baltic Mercure fa mbola hiazo aty amin'ny nosy La Réunion ity sambo nandalo teto Madagasikara ity. Isan'ny trangara sosialy nanamarika ny taona 2020 ny faparitaka ny andiam-balala tamin'ny faritra maro teto Madagasikara. Tsy voamarina intsony ny fitenenana hoe ny valala tsy indromandry eo am-bavahady satria efa indronandry teo amin'ny lampanambotsorohatra mihitsy ireo valala tamin'ny volana septambra 2020. Nahitan'ireo andiam-balala avokoa ireo faritra eto ampovoantany indrindra ny teny an-drenivohitra. Rakotra azy ireo avokoa ireo tanimboly isan-karazany eny fa hatria aty amin'ny tanàn-dehibe nanomboka tany amin'ny faritra atsimondrano toy ny Itasy hatrany Ivato ihany koa. Ambina andiam-balala tsy voavony tamin'ny taona lasa ireto niavy ireto raha ny fanazavana avy amin'ny ministera ny fambolena. Nahatratra 3,760,000 hektara amin'izany velaratany namendrana fanafody sy ny tsy atahorana hipartany andiam-balala intsony ho ny FAO. Tany Antsalova, Mandoto, Miandrovazo ary tsirony mandidi ny voatondro fa andaterana ny aty atao amin'ny valala manomboka amin'ny fiandohan'ny volana novambra ka hatramin'ny izao. Andianazana balala iray ihany nefa no namendrana fanafody. Lotsy andiana valala voafohy na bande larvaire na kamaroany ireo hita tamin'ny vamendraka fanafody. Tafiditra anatin'ny distrika nahitana andiam-balala ary tokony hamendrana fanafody hatramin'ny fiandohan'ny volana novambra nefa ny any Antsalova sy Mandoto ankoatra ny Miandrovazo sy tsirony mandidy. Vola mahery ny $100,000 no ilaina amin'ny ady atao amin'ny valala amin'nyity andian'ny faharoa ity mandritra ny taona 2020 sy 2020. Nahatratra 7,000 kosa ny volana ampiasaina tamin'ny andian'ny voalohany ny taona 3,000 sy 4,000. Yeah.
Nanaitra ny maro ihany koa ny nahitana ny firehetana azo iray to amin'ny lampanambotsoroahatra ny 3 oktobra. Efa maro no nihevitra fa ny lapa no may. Afo ny ainga avy eo amin'ny fako teo akaiky ny lapa no nihitatra ka natonga ny afo ny joalajoala. Izay raha tsikaritsika dia misy fefy miodidina, zany hoe tsy azo aleha zany ny toerana iny. Teny zany no mipotra ilay afo dia nahazo a n'ilay sipre lavabe itsy izay natonga n'ilay afo nylelalela ary mety ho hitany rehetrarehetra angambanyizay. Teo ny eo moa dia efa natsona ny mpamonjy haitrano dia nalaky tonga satria tamin'ny 5:08 dia efa tonga teto ny mpamono afo dia tamin'ny 5:03 na tamin'ny 5:05 teo a maty ny afo. Ny tiana homariana sady zany a dia tsy ny lapa akory no nirehitra satria ny lapa dia io hitanareo io fa mbola mijoalajoala io a, tsy ny lapa no nirehitra fa trano hazo kely ao anatin'io fefy io izay borao nampiasaina taloha ho an'ireo izay mamboatra n'ilay lapa hazo itsy ambany itsy. Mariana fa misy trano hazo anankiroa ao dia ny anankiray izay tratran'ny afo izay dia nahazo an'ilay sipre araka ny voalaza teo. Efa maty moa zany ny afo tamin'izay tamin'ny 5:03 dia atreto aloha zany dia mbola manao ny mandeha ny fanadiadiana momba ny mety ho natonga izay afo ny rehetra zay satria to anatin'ilay trano hazo tao moa zany ny poiran'ilay afo fa ny antony ny poirany aloha zany mbola tsy hita atreto fa mbola ny fanadiadiana no mamoaka an'izay. Mariana ihany koa fa ao anatiny io toerana izay mifefy io dia tsy misy olona afaka mivezivezy. Raha ny fahazahoana azy aloha atreto a dia fakofako ambina hazo zany, ambina planche salam zany, fakofakona hazo zany no ao anatiny. Fa tany am-piandohana zany izy io borao, rehefa ela moa zany tsy misy olona miasa tsony ao. Isan'ny may ihany koa nitranony jeneraly fidy tesakitsakaviro tamin'ny volana oktobra teo. Maikila avokoa ny riana tao ambony. Naratra vokatry ny loza ihany koa ny jeneraly fidy sy ny zananyray tao an-trano. Nisy ihany koa nitrangana haitrano teny amin'ireo fokontany toy ny mandro seza. Maikila avokoa ny entana tao amin'ny tohitokantrano iray ity. Court-circuit no isan'ny antony mahatonga ny haitrano tamin'ireo nitrangana izany. Isan'ny nahitana izany tranga court-circuit izany ihany koa nitrano ny filoham-pirenena dia tsy mba zaza. Fa maizana izay nitarika ny fitokoana ny mpiasan-jirama ihany koa. Isan'ny tranga tsy fandriam-pahalemana nanamarika tamin'ity taona ity ny fakanan-keriny indrindra fa ireo teratany karana. Isan'izany ialaik izay nisan'ny nankan-keriny tamin'ny 20 jona. Mbola tsy hita popokatra amin'izao ialaika, tsy fantatra na maty na velona, tsy manome vaovao intsony ireo mpakakeriny nanomboka tamin'ny fotoana nanomezana ny vola takian'ireo jiolahy raha nambarin'ireo fianakaviana. Marary ny diabeta nefa ilay teratany karana io ary mila mitsindrina fanafody isan'andro. Manome valisoan'ireo izay manam-baovao makasika ny ilaika trano moa ny fianakaviany isaky ny manao ny antsoavo. Isan'ny iaran'ny fakarankeriny ihany koa ireo teratany karana mpitantana orinasa lehibe iray teto andrenivohitra. Nanamafy moa ny avan'ny mpitandro ny filaminana fa tsy maintsy isy ny fepetra ho raisina manokana momba ireo trangana fanganan-keriny mirongatra amin'izao fotoana izao ireo. Lazanay zareo a hoe amin'ny fotoana anaterinareo antiran'ny santia ilazao zay fa misy action ataonay. Kanjo tsy niteny taminay mihitsy zareo a raha tsy efa tatiafara mipeyan' zareo le ranson a tsy vositra le olona eo zay vao mafantatra hoe ay efa natao a lay fandoavana an'lay vola zay nitakiana fa zahay tsy nafantatra dia tara zany a zay vao afaka nihetsika ndre zandarmeri rehefa av eo a. Ny hatra nanomboka tamin'ity taona 4:08 ity ny lalàna tsy fifoana sigara amin'ny toerana mihidy ivezivezen'ny sarababem-bahoaka. Iaran'ny sazy fandoavana lamandy 5:00 ariary nanomboka ny 3 oktobra lasa teo ireo olona rehetra tratra mandika io lalàna io hoy ny ofisim-pirenena miady amin'ny fifoana sigara na ny ofina lata. Efa misy ny vondrona manokana ahitana ny officier de police judiciaire napetraka anome contravention ireo rehetra tsy manara-dalàna.
Aloena nivo ni polisi avy ny sazy ka ity farany ny mandrotsaka izany ao amin'ny kitapo mbola mpanjakana. Atreto, nilaza ireo mpifoka zigara fa tsy mbola resy lahatra fa vaholana amin'ny ady amin'ny tsy fifohana zigara ny fampiarana io lalana io. Tsy vaholana ny fandrarana ny fifohana zigara amin'ny toerana voafefy ifamezivezen'ny sarababem-bahoaka hoy ireo mpifoka zigara sendranay. Iteraka fandaniana andro ho an'ireo mpifoka zigara ny fampiarana ny lalana mikasika izany fa tsy hahafoana ny fifohana zigara eto Madagasikara mihitsy akory. Zay zao mampieritreritra na mahatonga na manontany anareo hoe 12,500 no tsy azy fohana sigara nefa n'ilay izy a le mpivarotra nefa nitony varotra ihany zay koa nefa mbo te hifoka sigara tokony lehany an'ilay tena fohibe mihitsy zany tokony fohanana lehany an'ilay fohibe an'ilay izy zay vao hoe tsy mifoka la olona satria tsy hita zay anao an'ilay satria ny mpivarotra misy tsy maintsy mividy la mpifoka mahatsiaro izy tokony fohanana zany le ny mpivarotra raha ohatra hoe fohanana zay raha ohatra zao aty amin'ny toeram-piasako zany ohatra hoe ta hifoka dia ndeha ody any an-trano ave hifoka an'ilay izy sa hoe aiza metimety amin'ilay izy. Efa nisy ny fanentanana natao teny amin'ireny toerana ireny sy ny zarana ny laharan-tarobia ahafahana miantso ny vondrona amin'ny fotoana rehetra raha ny nambara ny ofina lata. Efa mihatrehtra amin'ny tany sy ny fanjakana ny fandrarahana ny fifoana sigara any amin'ireo toerana toeram-piasana ilay izy a toerana ifamezivezen'ny be sy maro a ary toerana mifefy ny tsy ao anatin'ny an-dalambe mariana tsara mihitsy tsy ao anatin'ny toerana voarary io ny an-dalambe a fa ao anatin'ireo toeram-piasana toerana ifamezivezen'ny be sy maro a toerana mifefy ireo no voarara zany ny fifoana sigara ao anatin'izay koa ny fitateram-bahoaka dia efa misy koa zany ny fanomanana an'ireo mpifoka lantitabary io a ampiatra an'io fandrarana fifoana sigara amin'ilay toerana voalaza ireo io a amin'ny departementa anazy tsirairay avy. Etsika fanentanana sy fizarana ireo taratasy fampafantarana no nanamariana izany tamin'ny faritra maro ho an'ny teto andrenivohitra efa nahitana ireo marika famantarana ireo avokoa ireo tranombarotra ireo toerana fisakafoanana eny fa na dia anatin'ny fiara fitateram-bahoaka aza. Nanomboka ny volana oktobra teo ity fidinana tampoka no tanterahan'ny polisy ny ofina lata ity ary mbola itoy. Olona mahery ny 70 no matin'ny pesta teto Madagasikara hatramin'ny volana aogositra ny makaty ho ny ministeran'ny fahasalamana. Tetsy ankasina no nanaovana ny fanentanana ho fisoroana ny valanaretina pesta. Ny fisian'ny trangana pesta teny an-toerana tapa-bolana lasa izay no antony ny safidianana hifokontany io anomboana ny fanentanana ho an'ny teto andrenivohitra hoe efa misampandraharamisanany pesta ao amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Miaiky ny ministera fa mirongatra ny valanaretina pesta eto Madagasikara raha tokatranga voalohany ny teto andrenivohitra efa matratratra any amin'ny 70 ireo olona maty vokatry ny pesta ho an'ny faritra Bongolava teo anelanelany ny volana aogositra sy ny novambra. Nahitana fitombony ny tahan'ny olona matin'ny pesta tamin'ny ity taona ity. Natombokely fotsiny ngamban'ilay izy alohany fa tsy de hoe mitovitovy matetika matsy izy mitovitovy ohatr'izay foana rehefa amin'ilay epidemia fa voalohany ihany angezy manao ohatra zao hoe de efa sensibilise zany rehetrarehetra amin'izao satria efa misy daholy a ny fandraisana tanana na amin'izao fotoany zao ary a dia misy fivoriana ataon'zareo any amin'nylehibe any a mikasika an'io. Ny firongatry ny doro tanety no nambaran'ireo mpitsapy fa mampirongatra ny pesta tany amin'ny faritry Bongolava iadina amin'ny valala saika nanao doro tanety avokoa ireo mponina hiarovana ny voly any an-tsaha ka nampiakatra ireo voalavo an-tanàna. Tsy voafeta aorian'izay ny valanaretina pesta. Mbola olana ho an'ireo kommuna voakasiky ny aretina pesta ihany koa nefa ny fahalavirany toeram-pitsaboana. Tsy voaray an-tanàna ara-potoana ihany koa ireo marary ka nahapetsaka nisan'ireo olona maty. Ho fisoroana ny firongatry ny valanaretina pesta araka izany no isian'ny fanentanana amin'ny fokontany maro manerina ny nosy ankoatrany ny famendrahana ny fanafody amin'ireo toeram-pitsaboana rehetra. Fanafody zao a dia efa misy daholy a eny amin'ny tobim-pahasalamana rehetrarehetra indrindra any amin'ny sisy de foyer dia efa misy koa ny fanentanana dia misy koa zany a ny asa natao miala any amin'ny CSB zany dia efa misy ny agent communautaire dia mijery raha ohatra misy trangana aretina hafahafa. Oa satria zany efa forme daholo zany le mpiasa amin'ny fahasalamana dia mandeha aty amin'ny CSB izy dia misy fidinana ataony eo amin'ny CSB miaraka amin'ny distrik miaraka amin'ny région dia misy ny ohatra hoe araka ilay voateny teo misy ny famonoana amin'ny parasy a dia misy ny fisamborana amin'ny voalavo ary misy ny fandraisana tanana ny marary. Misa 70 eo ireo ivotoerina ahitana ny foyer de peste eto Madagasikara. Ny 50 amin'izy ireo no tena ahitana ny trangana fahafatesana isan'ny taona hoetrany ny fanazavana. Tsiromandidy, akazobe,
Arivomamo ary amparafaravola no anisany nahitana trangana pesta tamin'ity taona ity. Nanany amin'ny mety findran'ny pesta amin'ireo entana farana avy aty Madagasikara toy ny letisia, ireo mpanafatra entana ny ivelany hoy ny Premier Ministre Claude Roger. Tsy misy fiovana ny abetsaky ny trangana pesta tamin'ny taona ity raha hoana tamin'ny taondasa hoy kosa ny Institut Pasteur. Tranga tsy fahita hoy izy izy ny fisian'ny olona matin'ny pesta teto andrenivohitra ka nahatonga ny rehetra miaya amin'ny forongatry ny miaretina. Tranga manokana ny pesta eto Madagasikara hoetrany ny taleny Institut Pasteur fa tsy miparitaka toy ny filazana azy. Complètement injustifié des gens qui soit voulaient venir pour le travail, soit en touriste ou même pour importer des choses de Madagascar comme les litchis, finalement on se posait des questions. Il n'y a absolument aucun risque pour les voyageurs ou pour l'exportation de produits de malgache vers l'extérieur. La peste à Madagascar est quelque chose de connu depuis longtemps, ne touche que des zones très isolées, y compris dans les quartiers dont elle en arrive, où tout le monde ne va pas, et c'est vraiment sporadique, ce n'a pas lieu de craindre ce genre de choses. Et famille, le père Mbunantke, Fananakian, un peu Madagascar, il y a des pestes, où il y a un institut pasteur. Nambarany Premier Ministre Claude Roger fa miteraka lazaratsy anivelana nefa ny vorongatrin'ny pesta eto Madagasikara. Misy supermarché 60 matahotra araka ny letsy avy aty amintsika satria sao de misy pesta. Nitondra fanazavana mikasika ny pesta eto Madagasikara tamin'ireo mpaseho vahiny sy ny solotenany mihitsy ny governemanta tarihan'ny Premier Ministre Claude Roger. Tsy maintsy apetraka isaky ny fokontany ny kommune ary ny distrika ny komite mpanaramaso fiadiana amin'ny fiparitahan'ny pesta ary ny fanapaha-kevitra no resy ny faritra Analamanga. Analamanga amin'ny mahabe-ponina azy hoy ny lehiben'ny faritra no antony tsy maintsy anaovana izany. Mahery ny 7 tapitrisa mantsy ireo ponina eto amin'ny faritra izay amora ny fifindran'ny aretina raha toka tsy voafe ara-potoana ny aretina. Isoroana ny mety fipertahan'ny valinaretina noho izany dia tsy maintsy apetraka isaky ny fokontany ny kommune ary ny distrika ireo komite mpanaramaso ireo. Noho ny fisehoan'ilay tranganaretina izay indrindraindrindra nanafika taty amin'irenivohitra dia izay zany ny antony tsy maintsy ananganana an'ireny komite ireny. Ny tiako hamafisina ihany koa ao anatin'izay resaka izay dia eo amin'ny resaka fahadiovana. Iarahantsika mahalala mihitsy amin'izao fotoana izao fa avy amin'ny alalan'ny fahalotoana no mahatonga ny tsy fitandremana eo amin'ny fahadiovana no mahatonga ny aretina pesta. Ary tsy ny aretina pesta ihany fa maro ireo aretina maro samihafa na zany ebola zany aza dia ao anatin'izany ihany koa. Ka mazava ho azy zany fa isika malagasy indrindra entanina ihany koa ny vahoaka ny faritra eto Analamanga tsy indrindraindrindra eto andrenivohitra dia mba tokony hisy fepetra mihitsy zany ho raisina isan-tanàna amin'ny resaka fahadiovana. Nametrahana ireo paikady hoentina ampiarana io fanapa-kevitra io. Nanatanteraka fivoriana niaraka ny faritra Analamanga, lehiben'ny distrika eto amin'ny faritra, ny prefekturan'ny polisy, ny mpitandro ny filaminana ary ny talempatry ny fahasalamana eto Analamanga. Nomenareo tompona andraikitra ireo ny toromarika rehetra mikasika izany. Atreto, mitana ny laharana voalohany amin'ny aretina mora mifindra eto Madagasikara ny pesta araka ny tatitra navoaka ny tetika sy ny fanaraha-maso ny areti mifindra amin'ny ranomasimbe indianina. Atahorana ampirongatra ny aretina ny vanim-potoana ny fahavaratra hoy kosa ny ministeran'ny fahasalamana. Mbola ny pesta mantsy no mitana ny laharana voalohany amin'ireo aretina mora mifindra eto Madagasikara. Antony voalohany tsy hahafahana manafoana ity karazana aretina ity ny tsy mbola fisian'ny paikady entina iadiana amin'ny loto eto amintsika vao maika manosika ireo voalavo hiakatra tanety sy ampialin'ny parasy mitondra ny aretina ihany koa nefa ny forongatry ny doro tanety. Azary izay ao amin'ny fahasalamana ato hoe mandehana mamonjy tobim-pahasalamana raha vao misy atody tarimo na mikokokaka marary ny tratra misy raha fa mbola besaka sika mbola mamonjy ny dadarabe ary efa hita malemy izay vao mamonjy tobim-pahasalamana fisaboana maimaim-poana. Ka izay misy gn'antony zao zavatra zao raha miray dolo sika rehetrarehetrarehetra miteny hoe maimaim-poana fizabona amin'ny pesta ary misy fagnafody efikasy miandry agny ka zay misy misoratra retina mety ho an'izay manatonga tobim-pahasalamana ataoko hidina ny visiny isan'io maty io. Ny tena antony dia izany mbola misafidy gn'olo mbola sy ampy angamba ny sensibilisation azo sika rehetrarehetra ka mahatonga sika mifidy lalana hafa aloha zay vao mamonjy tobim-pahasalamana. Anisany nanamarika ity taona 4 ambin'ny folo sy roa arivo ity ihany koa nisiany ireo dalan'ny lavalefina.
Bolantony tsifandriam-pahalemana tany atsimon'ny nosy taorin'ny ny fataperany etsika kodare. Nanapa-kevitra ny anatanteraka kodare faharoa ny fanjakana amerenina ny laoniny filaminana any mifaritra atsimon'ny nosy indrindra amin'ny distrika Anambosary Atsimo. Ny 7 oktobra lasa teo da alomisa 2:07 no nitolobatana tao Amboanky, komunina Mahaly, distrika Anambosary Atsimo. Avy amina komunina raiky ambin'ny folo ireo dahalo ireo ary mbola misy andrasana itolobatana avy amin'ny komunina 5. Ny jiro vavolombelona ireo dahalo ary nitantara ny zavatra nianin'izy ireo. Kidikidy gnarako sao fery agnarako komunina Mahaly asoravo maso misy ana fey valaky sitako ny tombontsoa hitako aminazy. Eh no tour ni sara ni miaka mbashla mbo hito ato hita sosia to zay. Ah. Eh. Ashe ole tambash. Ti tumbars kom naz to. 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 La bo hitik. Ina mata to fe sita kom tumbars se vluma kom anak menga. Za sendambe bismusun pecha hak fe za fukutani fukutani beza fe nu nangalasi ni fe heb bismusun fe mam. Hi fe tu bok fa mam. Fitoambi ropulto. Mialagny halas la ito ingaloka ny basy mamo antoboky kidikidy gnarako sao fery agnarako komunina Mahaly asoravo maso misy ana fey valaky sitako ny tombontsoa hitako aminazy. Eh no tour ni sara ni miaka mbashla mbo hito ato hita sosia to zay. Ah. Eh. Ashe ole tambash. Ti tombars kom naz to. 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 La bo hitik. Ina mata to fey sitako ny tombars se vloma ko gnanako megna. Donio. Nangala tsaho fey mamo magnatry. La mamula ke kapteny sisy tombontsoako da mieka mamotra amizao fisiangalatra basy misitirana olo misy taratasika basy io nisy ty fetratry ny tragno may aminay anjanovory io misy ana la ta handrefagny ty la ty mahabogna agny tamin'ny miaramila sa tamiay patro avao ndeha anazy la navidy da ny vita ka raha misy zavatra mikolôsy ao amin'ny tanàna eto toponantoko iamboanky ray manontolo zay zany ny fagnarahanay manome toky anao zany fa tsisy ony le alatra ma amiko manokana tsy misy tsy tokony hisasiny halasa ka raha reto lo fa tonga saina ny verina reto zany mbô henoheniny kapitainy gnagnarany agny na anaovanay tatsy amy kapitainy hoe ray any hoatran'izao tonga de ivoria zany igny sambory de tapahy vozony na droit velo izy tsy nisy ny fanenjehana ireo dahalo ireo ho ny zandarimarim-pirenena no ny tsy fisiny ny mpitory avozina ihany koa ny taratasy basy nentinyireo dahalo ahafahany miaro ny tanànany sy miara-miasa amin'ny zandary taorin'ny fahatongavan'ireo mpitandron'ny filaminana nanao ny opération kodare notarian'ny kapteny faneva sy ny kapteny arena eo ambanin'ny fibaikoan'ny colonel théodule ranefson dia niverina amin'ny laoniny tanteraka ny filaminana nitsoaka avokoa ohatra ny mponina teto Amboanky mialoha nanaovana ny opération kodare saingy efa miverina amin'ny laoni ny fiainana amin'izao fotoana izao 7:00 ireo dahalo maty voatifitra nandritry ny kodare 1-2 enina no maty avy amin'ny fokon'olona ary enina fa kosa naratra dahalo tratra 8 ombinogiazana kosa miisa 2-30 isan'ny efa niverina amin'nylohany ihany koa ny filaminana ao Ambatosivala sy Andranondambo izay nahafatesana olona 20 sy nampitsoaka ny mponina mahery ny 2000 nanapa-kevitra ny anoiny opération kodare 2 ny mpitandron'ny filaminana raha nambaran'ny sekretera mpanjakana miadidi ny zandarimarim-pirenena azo ampitoviana ny lakana sy ny zahatra na de samy mamono olona zao ary fa le contexte ny tondrantsika anazy inona kay ny lalàna raha ohatra ka tsy manaraka ny fombafomba tany de zay any atsimo any a ny zavatra tenenina no tena très important ary tsikiretrarehetra io nanao droit daholo ny source de droit de ny tradition sy ny mers any atsimo any rehefa miteny izy hoe za tsy angalatra de tsy angalatra izy any atsimo any a ny sanction raha mivadika amin'ny teny koa de vonoy zany fa ny antsika ty raha mivadika amin'ny teny de atao iny gadrana izy zany rehefa miteny an'iny a ka raha mivadika amin'izao de hoe doro velona ho izy izy zany mihitsy any nyteneniny tsisy anatin'ny code pénal zany ils ne sont pas impunis ils ne sont pas impunis fa izy iaiky ny elona izy tsika zao koa ne reny azo lazaina hoe réconciliation locale ihany e zareo samy zareo any ny famela ho fanamafisana ny fitandrona ny fandriam-pahalemana mitohitra any ny opération kodare efa tafiditra eo anatin'ny kodare 3 amin'izao fotoana izao no zandarimarim-pirenena faritra melaky indray amin'izao fotoana izao no anaovana ny hetsika kodare 3 anisan'ny vokatra efa hita tamin'izany ny fatratrano ireo basy tsy nananana taratasy fa ankoatr'izany mbola mitoetrany ny asa ratsiny ireo dahalo any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara da ny nambarany taleny fanomezam-baovao eo amanivon'ny zandarimaria
Ny fananana ireo dahalibasy entina nafiana tanàna sy angalaran'ny ombo no tena anisany mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Efa nisy any anefa ny basitratra ny zandary nandritra ny opération coup d'arret raha nambara ny talen ny fanomezam-baovao avy eo anivo ny zandary mirehitra andry. Nahatratra basy kalaknikov misa fito, fusil FSA ray ary pistolet automatika enina ny zandary teny amin'ireo dahalo nandritra ny opération coup d'arret. Tsy mbola milamina nefa ny toetra raha any an-toerana hoy ny colonel Rakotarso Antony. Morafinbe efa ireo deux semaines atsaka kely zay ny lanin'ny lemon CFA sy renfort nakany morafinbe dia misy lemon morafinbe amin'ny compagnie morafinbe lasa nandeha nakany Antsalova zany hoe olona zany gendarme zany tsy avy eo amin'ny toerana no ampiasaina any amin'ny toerana zay moa zany le principe dia ny any amin'ny faritry soaloka efa herinandro zay ny lasa. Dia ny any amin'ilay faritra Ankalamavony sy Namanto eo andeha amin'ity weekend ity ny elemanga mandray ary farafantarana. Ankoatra ny basy tratra, nisy ihany koa ny ombombaritra misa folo sy fitonjato izay mbola any amin'ny toerana fanageazana noho ny tsy fananan'izy ireo ny taratasy ara-dalàna raha nambara ny talen'ny fanomezam-baovao eo anivon'ny zandary marim-pirenena trandy. Taty amin'ny volana desambra moa nilaza ny praiministra Kolorje fa tsy maintsy isy ny fitsarana ireo dahalo ny lavolefina ireo. Mbola tsy nisy jugement hatry amin'izao ka misy ny atao hoe droit à la présomption d'innocence. Zavatra mahafinaritra antsika amin'izao fotoana izao aloha dia efa tsy misy ny famonoan'olona, dia tsy misy ny fangalaran'olona, tsy misy ny tsy fatoriana satria matahotra ny olona ary ny olona rehetra zay hitanay tany Amboasary tamin'izay tany Amboasary zavatra mahagaga izy tsy mba nisy mihitsy ny teny hoe vonoinareo reo dahalo reo gadranareo reo dahalo reo a fa faly zahay monsieur le premier ministre misaotra anareo misaotra ny président de la république misaotra ny olona rehetra zany zavatra rehetra izany a zany aloha ny zava-dehibe voalohany indrindra ary ny priorisation de la paix sociale ny zavatra lehibe voalohany indrindra fa tsy maintsy isy ihany ny fandeha ny fitsarana na sala amin'izany a fa io moa mbola ho hitantsika eo ihany ny choix c'est un choix politique à faire c'est un karazany hoe inona ny zavatra tokony homentsika priorité amin'ity firenenantsika ity. Marika ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo hatrany ny fisian'ny fako maro teny an-dalambe. Hita avokoa ireo fako na teny amoron-dalana na tany amin'ireo tsena izay tena misy savovona avokoa ka mamoaka fofona ratsy sy manembotra tokoa. Na dia efa nisy ary ny fanaovana teo anivon'ny fitantanana ny sampandraraha misahana ny fanarana ny fako sy ny teo anivon'ny kômina tamin'ny fiandohan'ny taona. Ny fahafenoan'ny tompo fanariana fako eny Andralanitra na tonga ny fahatarany fanangonana fako teny amin'ny dababako tao anatin'ny herinandro maromaro raha nambara ny mpandritra ankabeny ny onivon'ny kômina Antananarivo renivohitra. Teo ihany koa ny fisian'ny fandaminana ara-teknika teo anivon'ny samva. Tsy tafiditra anatin'ny anton'ny fitobian'ny fako kosa ny olana arabola raha nambarany avy eo amin'ny kômina. Ny volana desambra teo anefa vao namoaka fanapa-kevitra ny kômina fa hodiovina tanteraka ao anatin'ny iray volana ny fokontany rehetra miaraka amin'ny fako ao aminy raha nitatitry ny mpandritra ankabeny'ny kômina. Isy ny fiaraha-miasa ministera samihafa toy ny ministera misanany fodrafitrasa amin'ny fanentanana sy ny fampitaovana fanadiovana ny tanàna. Efa mifangaro ny fako sy mivarotra raha ny hita eny Anosibe amin'izao. Torakizana ihany koa ny zava-misy eny amin'ny dababako manakaiky ny tsena. Tsy misy maka ihany koa ny fako saika manerana fokontany rehetra eto andrenivohitra. Tsy misy idiran-dresabola fa ny fahafenoan'ny tompo fanariam-pako eny Andralanitra nanteraka ny olana raha nambara ny mpandritra kabeny eo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra. Resaka teknika fotsiny fa tsy resaka vola akory zay nga manao satria raha fitadiana fa ny eny Andralanitra dia rehefa feno dia sarotra ny manala an'ilay dia faharoa nisy fanamboarana ara-teknika eto amin'ny samy voa zany. Isy ny fiaraha-miasa amin'ny ministera maro ahafana matanteraka ny fanadiovana fahobe. Misy etsika nataony kômina Antananarivo miaraka amin'ny ministera mpanjakana momba ny fotodrafitrasa ny ministera ny atitany a ny ministera ny fahasalamam-bahoaka satria resaka santé publika resaka ministera ny rano satria izy no ataontsika hoe ny tutelin'ny samyva ary ministera ampony ministera ampony zany ireo zany miara-miasa amin'izao fotoana izao a miaraka amin'ny manetina miaraka amin'ny fokontany rehetra lehibe amin'ny fokontany
Aritra hatramin'ny tapaky ny volana janoary 2022 ny fanadiovana raha nitatitry ny mpandritraka ben'ny kominina trany. Isan'ny namarika an-tranga sosialy indrindra fa teo amin'ny tambazotra sosialy tamin'ny tontolo ihany koa ny Ice Bucket Challenge. Ice Bucket Challenge izay fifaninanana ihany koa fanampina tao mba hiadiana amin'ny aretina charcot izay aretiny atido. Ny aranitany maro maneran-tany teo amin'ny tranokaly indrindra fa ireo olo malaza amin'ity fifaninana Ice Bucket Challenge ity. Anondrahana rano mangatsiaka iray so izay voatondro ka raha toka tsy mahifizany dia mandoa $100 amin'ny fikambanana miady amin'ny aretina charcot. Isan'ny tanteraka ny Ice Bucket Challenge moa ny mpiara-miasa eto amin'ny TV Plus Madagasikara ary nitarika izany ny talenta jeneraly Ontina Realy. Izany hoe mba mahafinaritra mahita an'ilay izy eny any ivelany mandray anjara daholo ny olona rehetra, tsy voatery hoe olona malaza na olo tsotra raha dia afaka manao a, dia mba izay fotsiny sady mba fotoana fialan-tsasatra tsika izao a, dia vita raha teo mibaka androany a, dia ohatrany hoe mba manala azy fotsiny a, izay ny atao amin'izy, dia manendry olona anakitelo a. Samy mpiara-miasa atao amin'ny TV Plus Madagasikara ihany ny tendreko a, ny PDG a Nicolas Rabe Mananjara, raha tsy izany izy izany mandoa $100 dia tsy haiko na aty amiko a, dia i Sibela Andre Mazava, dia iza koa no Monsieur Télé i Israël izay. Ampolony ireo mpiara-miasa teto amin'ny TV Plus nanao ny Ice Bucket Challenge. Sacan de palo la cadera.